Fantaro ny vintanao, fantaro ny kintanao, inona ny famantarana anao, tonga soa amin'ny tontolo ny antokintana sy astronomia. Ny tombambitana, horoscope, izy ireo dia antokintana roa ambin'ny folo eny amin'ny lanitra. Fantatra avy aminy ny fihetsehan'ny masoandro mandritry ny taona. Nomena anarana sy sary anohatra izy ireo mba hahaizana azy. Toy ny hoe Bélier, Cancer, Lion, Scorpion, Sinsisa, Sinsisa. Lasa lohateny gazety, fandaharana eny amin'ireo fahitalavitra ary tranokalam-pifandraisana ny fanairana ny sain'olona momba ny horoskopa. Miaraka amin'ny lohateny mahafinaritra toy ny hoe ny vintanao anio, ny vintanao amin'ity herinandro ity, fantaro ny vintanao ary ireo teny filamatra hafa izay manome toky sy fanantenana. Mizara roa ny lalàna momba ny horoskopa. Ny karazany voalohany, tsy finoana sy fikomiana lehibe. Izany hoe, ny finoana fa ireo atokintana ireo dia manambara ny zava-miafiny, na finoana an'izay ambarany momba ny tsy hita maso, na finoana ireo mpanandro momba izay lazain'izy ireo mikasika izany zava-miafina izany. Satria izany dia fametrahana sy finoana fa misy ny mahay ny zava-miafina akoatra ny tompo Allahu tsitoa. Ny karazany faharoa izay voarara sy fikomiana madinika ary mitarika ho any amin'ny fikomiana lehibe. Izany raha toa ka inoana fa ireo kintana dia tsy mahalala sy tsy manambara ny zava-miafina fa kosa antony ihany ahazoana izay asehony manoloana ny zava-mitranga amin'ireo antokintana ireo sy ny fotoanany, na koa ny fandraisana izany ho fialamboly fotsiny sy fitsapana ireo zavatra ampanantenainy ireo.